Jesosy no afahako manambara an'ireo révélation izay napetraky ny Fanahy Masina ato anatiko indray androany. Amin'ny anaran'i Jesosy ihany koa ny antsofako rano ny vahoakan'Andriamanitra mba ho tahiana, handray fiainana, fahatsarana sy fitsarana. Amin'ny anaran'i Jesosy ambarako fa voatahy ny fotoana mandresy ity fotoana androany ity. Amen. Afaka mandroso ny toerana isika. Miarahaba anao aho tonga soa amin'ity herinandro ity. Miarahaba ny mpanaraka ny direct rehetra ao amin'ny page Facebook sy ny page YouTube Jeune Presse. Androany moa dia hanazava aminao aho mahakasika ny hoe nataony izay mahasoa anao. Inona hoe ny atao? Izay mahasoa anao. Raha vakianao ny Baiboly an, dia milaza izy hoe ny zavatra rehetra izay azo atao fa tsy ny zavatra rehetra no mahasoa. Izany hoe tsy hisarika ny saintsika izany ny Baiboly hoe mba misy fotoana mba jereo eo izay mahasoa anao. Ary miteny koa izy hoe ny zavatra rehetra izay azo atao fa tsy ny zavatra rehetra no mampandroso. Ireo nefa zany zavatra mifameno ireo, mahasoa sy mampandroso. Fa ndraikindraiky antsika tsy haintsika manavaka an'izany. Indraindray tsika taf tsy tafijery an'izany mihitsy amin'ny fiainana hoe raha hanana an'ity raha ity za mety hampandroso anah ve ity? Raha hanana an'ity raha ity za mety hahasoa anah ve ity? Raha hanana an'ity za inona amin'ny fiainako ny impact an'ilay izy? Tahin'ny Tompo ianao. Indraindray tsika izao ohatra hoe commanding-olo ny fiainanao. Indraindray olo tsy fantanao, olo tsisy tokony hidirana aminao mihitsy no lasa mifehy anao ndraiky. Satria tsika sarotra be amintsika matetika ny mandray fanapahan-kevitra. Nefa dia tena tiako milaza aminao fa ny olon'ny fandrosoana dia izay olona sahy manapa-kevitra. Anao zany koa te handroso, zany ny position mila apetrahanao, mila bon decideur ianao. Mila sahy ianao manapa-kevitra, aa zao no hitondrako an'ity fa tsy zany. Aa andeha à gauche za fa tsy à droite. Aa hitsangana za fa tsy hipetraka. Satria ny fandrosoana hitanao androany dia vokatry ny fanapahan-kevitra niraisinao omaly. Dia izao koa ny zavatra anankiray mila tsaroantsika foana andro aman'alina fa ny vision-nao ihany no égal ho avinao. Matetika averimberiko amintsika izany hoe ino moa raha mbola anatinao io? Ianao mijery anah izany izao, ino no mbola ao anatinao? Sao dia tranga sanatria ny vava poakaty ianao? Raha vao olona zany tsisy vision zany aza mieritreritra andeha lavitra. Ohatra enao zany tsy mba misy vision. Raha ohatra zany, miala tsiny amle fomba mahitsy be teneniko anao, izy koa votrahina enao. Ino raha agnatinao akao? Mety hamaly enao tsy mer pasitera voavokaboka vao. Tsy izany no tiako tenenina fa makasika ny fiainanao, avenir anao. Ny fanirianao, nofinofinao, ino karazan'ilay karakory ilay anatinao koa. Miankina amin'izany ihany ry havana ny résultat ny fiainanao. Raha anatinao ao izany tsisy n'inon'inona, aza manantena hahita zavatra ety ivelany. Na dia hivavaka ho anao ary mpanompon'Andriamanitra jiaby maneran'izao tontolo izao. Na dia ataoko hoe tetitety fiangonana sy Apostoly, mpaminany, mpanompon'Andriamanitra isan-karazany aza ianao, tsy mahita vokatra amin'izany ianao raha ohatra ka tsy manana vision. Tadidionareo raha volamiko izany fa anisan'ny zavatra ngeza be izany. Nisy fotoana izany zaran'ilay statistique mondiale iny hoe ny 80 pour cent n'olo hono tsy mandinika izay. Tsisy raha mba hitreritra. Izany ny zavatra navoakan'ny statistique mondiale. Hoe ny 80 isan-jato izany hoe raha misy olo 100 izany, ny 80 amin'izy io tsisy mieritreritra. Dia ny 15 indray hono rapairapaira foana fa tsisy raha poaka indray. 15% indray izany miseho milay. Izay anie grand e, izay anie miketrika e, nefa tsisy n'inon'inona. Ny 5% ihany hono no mba tena mandini-javatra ka afaka mahita exploit amina fiainana. Izany dia mba anatoroko anao, marina fa anatina krizy ny firenena misy antsika, fa kosa ny sainao tsy tokony ho krizy. Afaka mandini-javatra ianao. Afaka ianao mba miteny ndraikindraiky, za zany mba te hanano raha karaha an'izao, za zany mba te hanangana raha karaha ty. Za zany aloha mba te hanao an'izao, te hanao an'izao. Zay le hoe ataovy izay mahasoa anao. Amen a. Ary anatin'izay a, ny fomba anankiray ahafahantsika mahita résultat dia tsisy afa-tsy amin'ny zavatra ataontsika. Zay ihany. Anao zany izy ireo tsy hagnano n'inon'inona aza mieritreritra ny hitady Mampalahelo rehefa mandeha ambanivohitra zay tamin'ny alahady teo satria namonjy fahoriana, namoy ny rahalahy moa i Papi, Papi le miaraka amintsika eto, papanay io. Dia nandeha tany vao vao avy teto iny zany dia nandeha tany. Dia mba mijery Tokantranon'olo vitsivitsy izay mipetraka ambanivohitra fa dia nirôrô firy akoho no talohan-dry akoho raiky. Tsy hay hoe atao ino ary nefa nisy an'io dia manana tany midadasika be, malalaka be. Mandalo ianao amorona lalana, ny zavatra hita anatin'ny akoho Tsakotsako amboleny ka raha ohatran'ny potropotrona tsakotsako be le tsy haiko ohatran'ny hoe manao démonstration ve sa sa tena mamboly marina. Mijery anao fambolena ataontsika, zavatra kelikely no tiantsika atao fa tsisy mba manantena, tsisy mba manana zavatra mba tena matotra ohatran'ny hoe magnano essai, ohatran'ny hoe manandrakandrana fa tsy mba mijery. Jereo anefa firifiry moa izao ny fagnentanana amin'ny resaka fiompiana trondro. Fiompiana akoho, fambolena, ireny nge zavatra azo atao daholo e! Fa tsy hoe tsy maintsy miasa bureau foana anao vao mamokatra. Mba manova ange ianao essai mividiana akoholahy tokana dia mividiana reniny telo a! Dia kajionao eo dia ataovy traitement tsara, atao piqûre, omeo sakafo araka tokony hohanina fa tsy omeko volana vitsy ianao ahita vokatra an'io. Fa antsika zany a! Problème tsika tsisy zavatra ao anatintsika ao, tsisy. De variana mijery inona ataon'i ranona. Variana mijery tsika karakory moa zegny ry ranona. De ny ataon'i ranona ihany no tianao atao. Or nefa anatinao ao possible misy raha ngeza be. Ary alao tsara anaty saina mihitsy hoa le hoe ny fiheveranao ny tegnanao tsy misy dikany. Anao misy dikany. Ary manana ny maha izy azy. Tsy nametraka olo tsisy dikany ambony tany eto Andriamanitra. Fa ny olona rehetra napetraka Andriamanitra eto dia olona manana ny maha izy azy daholo. Amen. Ary tsy mitovy koa ny nanamboaran'ny Tompo antsika. Tsy mitovy. Anao zao tsy mitovy aminahy, za tsy mitovy aminao. Dikan'izany ianao espèce rare. Tsisy mitovy aminao ka. Raha hividy akanjo manko antsika zao mety mbola afaka hijery hoe akanjo karan'izao, ah andraso za hividy akanjo mitovy aminy ry, fa raha ianao tsisy mitovy aminao. Na olon-kambana ara tsy mitovy, ny empreinte digitale ny olon-kambana tsy mitovy. Tahin'Andriamanitra ianao. Ka andana mba avoahy io zavatra tsara anatinao io. Matoa anao napetrak'i Jesosy ambony tany eto, misy avenir, misy zavatra tsara napetraka anatinao. Tahin'ny Tompo anie ianao. Aleloia. Mila miasa. Mila manao zavatra. Ka n'inon'inona anefa projet tsara sy programa tsara, misy fahavalony. Sady nisy olana ny ramanjary ke tsisy nankahala. Tsisy nanaka. Jerevo ange fa tsisy olo magnenjika bara zany e. Hum? Tsisy olo magnenjika bisikidy nefa regny mba mitangorongorona. Verina moramora moa ny mandeha mandeha mitaha regny mandeha mampila. Tangorongorona vao sy atao mbola tsy ary nandeha radio sy télé hoe ary misy famoriana bisikidy olona. Fa ny fivavahana anananao ny problème. Tiako tenenina tsy hoe manohitra na manana akory fa tiako ambara anao fotsiny rehefa zavatra tsara ataonao dia miomàna amin'ny fanoherana toa izany. Tsy maintsy misy fahavalony, tsy maintsy misy manakatsaka. Eo izany no mampiavaka ny olo tsiraikiraiky. Izay olo samy mijoro anatina fanenjehana, izay olona samy mijoro anatina fanaratsiana, izay olona samy mijoro na inon-kidona na inon-kiato, ireny matetika mahavita zavatra. Satria Ny olo te hanano raha tsara mila vonona fa vao sy henatra. Efa tsy indray mandeha teneniko anao zany. Anao raha vao te hanano raha tsara mila vonona fa fa na mahamenatra io fa riakana any fô. Na hanala baraka io atao fô. Satria efa misy. Fandresen-dahatra avy anatinao ao io vita rangahy io a! Ary reto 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 ny résultat aminy. Fa problème nao manko tsy matoky tena. Nandeha tsy mahay zany eo eky e! Ana ndraiky mbola tsy tapa efa tsy ho ara efa eo izy eo. Za anao zaza fo miboiboiky fa résultat tsisy. De mahagaga anie ary izy ity mbola te hiteraka koa. Mba alefaso ihany re olona ny fisainana. Mialoha ny hitirahana raha milaonana ananjy eny mbola tsy. Mba eritrereto fa na mba trano ipetrahanao tsisy zaza tianao ataonao miboiboiky. Andeha atao kely zany ry Komahorana mba atao kely. Be da be ny olona magnano zavatra tsy ampiheverana. Dia andeha omeo tsiny olo eh tsy tsy mba misy mpanao ahy. Izôva ho anao. Eh fianakaviagna indray manjary satria zareo nandinika kely. Somary mahitsihitsy kely ny fampianarana. Fa problème be zany, be da be. Jereo fa nefa misy tovolahy sahirana avy amin'ny tany misy ananjy iny, raha andeha hidinidiny zanak'olo milamina ny tokantranony ve manaraka tokoa. Mamonoa ny volo eny dia voky. Kiraro ataony io ny kiraro nindramin'iny zokiny. Zesta iny manamboatra pataloha eny e. Rafozy manara-baina. Manara-bofia. Rafozy. Eh, mon de Ary izy anie lalahy be fisarikana ry sarikana. Raha mahita an'iny moa ky tovovavy io dia heverina hoe iny zany izy vilominy iny randrana mena iny le heverina iny. Dia jereko amizay fa tamin'ny mariazinjareo mba nanataovany akanjo tsara farany. Fa après an'iny boribory daholo, tsy raha manjary. Hijaly ananjy io nasiana ny zanak'olo. Dia ny ray aman-dreny, dia ny ray aman-dreny koa tsy mba mandinika e, tena marina moa fa mifankatiavan'ny ankizy e. Ia, rehefa mifankatia ny ankizy dia dia tsy tokony ho Mahareta tokantrano rankizy. Angaha io vitan'izany? Izay no misy an! Facteur de pauvreté eto Madagascar, be da be loatra ny tovolahy sahirana te hanambady, tovolahy tsy an'asa te hanambady. Verina vita amina Alléluia foana izany. Izay no plainte. Mila miasa. Mila miasa. Za milaza aminao fa raha tsika reo samy tonga saina, voahozongozona ny fanjakan'i satana. Fa noho ny tsy fahatongavan-tsaina antsika dia lasa sahirana antsika mianakavy. Ary ny zanak'Andriamanitra miasa zany mamozongozona fanjakan'ny demonia. Indrindra anao raha mba manana projet, manana zavatra atao, mba misy activité atao, voahozongozona fanjakan'ny devoly. Tahin'ny Tompo anie ianao. Jereo ange ao Genesisy toko voalohany andininy voalohany. Ary Andriamanitra ozy nahary ny lanitra sy ny tany. Amin'ny Baiboly teny frantsay hoe Dieu créa le monde. Nahary, nanao zavatra, niasa. Vao manokatra Baiboly zany ianao, ny zavatra hitanao voalohany dia Andriamanitra miasa. Fa tsy Andriamanitra nizaha télé. Ya, tsy Andriamanitra midola Facebook. Tsy Andriamanitra mijery novelas. Ya. Vakio Baibolinao. Ary Andriamanitra ozy nahary ny lanitra sy ny tany. Amen. Hitantsika sady natioran'Andriamanitra izany miasa. Noho izany, raha tena mino an'Andriamanitra ianao, dia tokony hiasa ianao. Aleloia. Jereo ny bokin'ny Genesisy toko fahenina amby 20, andininy faharoa ambin'ny folo ao. Misy tantaran'i Isaka. Genesisy toko fahenina amby 20, andininy faharoa ambin'ny folo. Vakinao ka hatramin'ny faharoa amby 20. Tantaran'i Isaka, izay zanak'i Abrahama. Io Abrahama io ilay lazain'ny Baiboly hoe rain'ny mino. Sady voalazan'ny Baiboly koa fa i Abrahama dia mpanan-karem-be. Jereo fa Isaka nanana lova, nandova an'i Abrahama Isaka. I Abrahama mpanan-karem-be iny lovainy. Fa imagineo izany hoe ianao nandova multi-milliardaire. Ohatrohatran'izany ny place-n'i Isaka. Hum. Na dia teo ara le lova. Tsy ni-croiser les bras Isaka fa niasa. Niasa Isaka. Tsy vitsy amintsika anefa ry havana no lasa kamo antsika. Tsy te hanao n'inon'inona antsika. Ary tsy te hiasa antsika. Ary betsaka ny koa mampalahelo fa andeha hitady asa amin'olo foana no mameno ny lohantsika. Vitsy dia vitsy ange ry havana izany chrétien entrepreneur izany e! Vitsy, vitsy dia vitsy. Hoe chrétien entreprenariat, tsisy. Ampiasaina amin'ny ratsan-tanana. Fa ny chrétien miasim-bolo betsaka. Any anefa mba jerevinao ny finoana sasany fa dominer-njareo mihitsy ny resaka marché. Dominer-njareo mihitsy resaka industrie. Fa ny kristiana, mafy malahelo. Ary izay mba kristiana anankiray mba no misokatra ny sainy ka mba manana responsabilité ngezangeza na hoe mba manana exploit ngezangeza, atao koragna ndraiky eh manao hum tsy mazavazava eh, eh rô tsy milamigna eh, eh manao tsy fa franc-maçon raha raha Izany foana anaty lohan'ny sasany. Ary io an, loza be mihitsy satria Raha mandinika ianao ny nampandroso an'i Europe, Baiboly. Nampandroso an'i Angletera, Baiboly. Tsy ny vavaka ihany no asain'ny Baiboly atao, fa misy reko koa hoe miasà. Vao manokatra Bible hoa ianao, ny zavatra hitanao ao voalohany dia Andriamanitra miasa. Tahin'ny Tompo ianao. Mino aho fa amiko mba hanitaranao kely ny sainao izany. Aleloia. Be da be ny zavatra misy. Maro ihany koa ny mihevitra fa ny nahatonga an'i Isaka sy Abrahama tahina hono dia satria nanome zavatra ho an'Andriamanitra. Ekeko izany, tsy mandà an'izany za. Fa ny tena secret dia niasa zareo, dia Andriamanitra avy eo nitahy ny asa nataon-dry zareo. Azonao ve izany? Fa tsy hoe isika mahita olona dia manome afo. Manome afo. Isika mahita olona izy dia manome zavatra. Non, mety misy izay. Fa ny tena secret nitahiana an'i Abrahama, niasa izy. Dia avy eo Andriamanitra nitahy ny asany. Enga anie mba ho tahin'Andriamanitra koa ny asany. Aleloia. Reo ilay izy ireo ry havana e, ka mba atoroko anao izany secret izany. Ka eto izany ny zavatra anankiray mila alehitsika anaty saintsika, mila tiavintsika ny zavatra ataontsika. Na inona na inona zany activité ataonao mba laka mba tiavo. Mampalahelo anefa be da be amintsika vola no tiantsika fa le asa no tsy tiantsika e. Ary ny sasany zany mba anontaniana hoe aiza moa miasa? Eh Rabe, aleo tsy atoro foana. Amegnamenatra ny mba hizakana azy. Non, ngamba tiavo ny asanao. Noho ny tsy fisian'ny fitiavanao an'io asanao an'io mahatonga anao tsy mivoka vokatra amin'io e. Sasany zany mba miteny hoe manakory moa raha hoe mikatoko anareo nge sera ao nge. Hay magnino moa izy io fitantanana io. Asa veloma anao vady aman-janakao lazainao fa sera ao. Zay. Aza mba manao an'izany. Fa ndana mba mianatra mba mitia zay zavatra ataonao. Azonao atao tsara mba mankafy an'le asa. Mitia an'le asa. Fa tsy voatery any amin'le vola. Dia avy eo aza mba kamo. Aza mba kamo. Problème io matetika. Misy antsika fitoetra-tsika ilay tsy mbola hely voasaina eo dia efa manao akaiky io sasany Japon asaina. Izy efa lalahy be mbola. Aza mba kamo. Ny olona kamo matetika miandry miracle amin'ny zavatra rehetra. Mino izy fa hadio azy ny tranony, nefa izy tsy te hamafa. Ary ny olona kamo ny ampetiteny dia hoe ankinina amin'ny Tompo. Ha, aleo ankinina amin'ny Tompo e. Ankinina amin'i Jesosy e, satria izy kamo. Ny zavatra hita matetika amina mpivavaka dia ny hakamoana fa tsy finoana. Izany hoe tiany hiova ny zavatra rehetra na dia tsy miasa aza. Jesosy, za zegny koa mba ataoko mahazo écran plat ohatra zay. Écran plat ny rano karaha anay tongatonga ho azy anao. Zany no mba vavaka zay taona ty za Jesosy. Haleloia. Amen. Izy tsy manao ninoninona. Manonofy écran plat tonga dia fiou! Fiou! Trano karana akaiza tena ho vaky. C'est pas possible mon ami. Faut travailler. Tahin'i Jesosy ianao an. Dia ao koa teboka manaraka mba manana fahasahiana. Manana fahasahiana. Manana fahasahiana. Fa anao raha hifanerana vola amin'olo anao tsisy raha ho vitanao zany. Problème tsika koa mandigny raha koa tsy baka raha koa ino zare devana. Fiainananao aza aza ankinina aminjareo midevana koa. Manana ataovy ny zavatra mandresy lahatra anao. Bon iny koa zay tantine, mba tsy hainao. Mba tsy hainao tsara tantine. Ino idiran'ny tantine amin'ny fiainananao? Io moa ninoninona zavatra ataonao misy olona anakiana foana, misy olona miteny, nanangeo anao nanangana trano, misy miteny hoe tsy tokony atodika toy eto na tokotany. Ratsy ny tokotany anareo, tsy vola ny vidisina. Aloha tsy amin'ny toerana tany. Na anao ankehitriny tafiditry ny asa amina toerana, hum, za aloha tsy resy lahatra amin'ny asa ataonao, tsy raha izy edy manome karama. Ah, za aloha tena miala tsiny fa tsy maresy lahatra anahy anao angamba babako. Sady mendriky. Fa anao mamelona anahy hatramin'izay. Ka iny tokoa anie Ahitsy izany fa mahazo an'olon raha. Ahoana kosa moa za sakisakana anao? Tsy raha olo mifamely hoy ity. Manana fahasahiana. Tsy problème io na varotra charbon na na varotra voangy anarana na ino na fa sahia manao izy ka mitovy. Aza mandidy mba tsy nanaiky ry Mizoga nanjo. Io tena vao hiantso io dia andeha hanakiana an'io eto ny ataony. Ary tsary misy olana ny zavatra tsy tian'ny olona zany. Na ino na ino, na fivavahana io, na fambolena io, na fiompiana, izay raha le ataonao misy manakiana. Reny ny antsoina hoe ennemi de projet. Ça existe toujours. Misy fahavalo foana ny zavatra atao. Na inona na inona. Ary ianao koa tsisy fahavalo zany mandiniha. Tsy normal anao zay. Dia ohatry tsy mba misy olona miresadresaka anao mihitsy. Mieritreretina e. Matetika ny olo tsisy mpiresaka dia ny katrami no ya reny ihany no tsisy mpiresaka. Fa matoa moa zay mba anisan'ny resahiny, anjaranao manohy azy. Matetika zany antsika re mbola tsy vonona antsika hiatrika problème. Tsy vonona antsika hiatrika henatra. Nefa zany ndray vao zavatra mila sahy anao miatrika an'izany. Raha vao tsy mahazaka problème anao, tsy mahazaka responsabilité goavana ianao, aza mieritreritra mihitsy ho grand. Fa ny olona rehetra rehetra ho tafiditra anatin'izany cour des grands izany dia izay olona vonona ho menatra, izay olona vonona ho afa-baraka, izay olona vonona hiatrika responsabilité goavana. Fa raha mbola tsy izany ianao fa mbola raha hely ary dia efa mahavaky lohanao, tsy tsy ho lasa lavitra anao. Izay ilay teneniko hoe inona ilay anatinao akao? Inona ilay ao anatinao ao? Endana voay io. Endana exploiter io. Endana hitaro io. Ataovy au maximum mihitsy. Inona no tokony hataonao? Tahin'i Jesosy anie ianao. Amen. Misy tantaran'i McDonald, ilay mpanano hamburger malaza dia any ampitan-dranomasina, ilay atao hoe McDo, misy fotoana mandeha Paris, La Réunion, sy ny sisa, misy an'io fanontaniana izay. Io McDonald io tamin'ny voalohany faran'ny ratsy sakafo. Dia ratsy ihany izany e! Ary nahatonga ny firenena nitokona mihitsy indray andro nitondra pancarte niravan'olona hatramin'ny trano nivarotana. Satria ratsy ny hamburger. Fa zany zany no niezaka foana izy nanatsara an'ilay asany. Niezaka foana izy nagnano karazana zavatra anankiray. Dia ny hafarany, raha misy anefa ny hamburger tsara sy malaza amin'izao dia McDonald. Tsy sahy izy mijoro. Ka io zany na ino raha koranin'olona io. Zay le teneniko hoe aoka ianao tsy hiezaka ho tsara amin'olona nefa ratsy amin'Andriamanitra. Fa n'inon'inona raha volanin'olona, izy ihany maloha no tokony ampiasanao amin'io. Inona raha volaniny. Tsy any ange ny destination finale e. Fa zay vakinao hoe zovy farina zovy vinitra. Zay ny ray ananan'ny vady aman-janaka anao hany no ataovy. Zay ny rampilany ny fiainanao ataovy rehefa mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra très bien. Fa tsy adingo ny vehivavy magnano business. Zany karaha ataonao ma mère eto matetika. Ny an'izay zay anao tsy tokony hagnano business. Ary nao zany tamin'ilay izy tsy aleoko miasa. Misy famonjena pasitera. Izy amin'io dia hitady asa aminah. Zany ndraiky ataony an'izay. Anao zegny izy kay hoy izy. Hoe ny vavako mamanay. Anareo tsy hitanao miasa io nga mody. Izy izy amin'izay zany be miteny hoe magoty. Olona goty mitovy aminanjy ianao no hitanao mikorana aminy. Izy nefa ndeha hitady asa aminy. Azonao? Dia amin'izay zany mba nisy niteny hoe i rangahy io no trois fois quatre. Pasitera! Pasitera! Andao zao mody zao, misy misy ataonao. Tsy mananjera pasitera. Azonareo mihitsy e. Be da be ny olona karaha zany. Ary indrindra indrindra fa raha vao antsika mpivavaka reny no mananjarinjary ny zahary alaloro. Dia ny mampalahelo, ny mpivavaka ihany no tsy tia mpivavaka misandratra. Ny mpivavaka ihany no tsy tia mpivavaka mba manana ny maha izy azy. Dia lasa tsisy mba misolo tena mety mihitsy kely. Ilay vavaka ny ankabeazana kristiana dia miasa amin'olo fa tsy mba misy tompona orinasa. Za mba mampirisika anao e! Aoka mba ho fantatra anao Tamatave eto. Mba manangana zavatra, manaova zavatra, manaova ezaka. Tahin'ny Tompo ianao, aza matahotra ho menatra. Ary rehefa miasa, asio tanjona. Hoe ny asanao mba inona? Hoe ny anazy zany amin'ny taona ity, izao ny tanjoko. Amin'ny taona ho avy, izao ny tanjoko. Rehefa mahazo an'ity izy, hanitatra an'io, lasa ohatran'ny ry indray. Rehefa mba tonga eto za, handeha lavidavitra ery indray avy eo. Miasa miaraka amin'ny tanjoko. Fa tsy hoe miasa mba hihinanan-kady. Fa mila miasa ianao miaraka amina tanjona. Satria ny tsy fisiana tanjona anatina asa dia tsy mampahomby. Eo zany mila mipetraka anao question hoe inona no nanosika anao andeha hagnano an'io asa io? Inona? Inona no motiver anao mivarotra mofo ravina? Inona mba no motiver anao hagnano gargotte? Inona no motiver anao hanangana épicerie? Zay le tanjona. Mba te ho lasa ohatry ny ahoana, mba te ho ohatran'iza ary te haninona? Tahin'ny Tompo anie. Fa tsy hoe nalaza be fivarotana paty dia mbô nikaty koa mbô. Tahin'ny Tompo anie ny zanak'Andriamanitra. Amen. Dia miezaha mba mifantoka. Mifantoka amin'ny zavatra ataonao. Mi-se concentrer izany ianao amin'ny zavatra ataonao. Iny ilay ataonao, mifantoka amin'iny ianao. Dia avy eo an, maranantsika anazy an, asivo fiofanana foana anatina zavatra atao. Ilaina ry havana ny formation. Formation ana varotra, formation ana hôtellerie, formation ana charcuterie, formation ana langue, formation ana entreprenariat, Formation na leadership, tsy haiko inona le sehatra misy anao, asio formation. Manàna foana traikefa vaovao satria ny fiainana mievao, mievao, mievao foana. Fa tsy diplôme anao tamin'ny 2000 iny misy fa zany efa seleo e. Miaraka tanàgn'i dada seleo e. An? Izy bachelier io algebre iny le mbô iny tsy haiko ino. Resaka mathématique iny le mbô nahazoany moyenne ambony afaka bac izy. Géométrie. Izy zany tegna mahay géométrie be e. Zany e bachelier e. Bachelier firy? 2000 e. Marina, c'est très bien enao être bachelière fa mila formation. Zany mba manovo zavatra ary, mianatra zavatra aty. Aza mijanona mihitsy mianatra. Satria raha vao tsy mianatra anao, miha-rafesy ny fisainanao io. Fa ny fianarana atao dia magnavao ny jus foana isan'andro. Na zao fampianarako anao zao ange magnavao zavatra be da be na tsy hainao. Zany zavatra resahako zany zao fa fantanao, fa hainao, fa partir ny fihainoanao anazy dia lasa force anakiray indray igny magnavao zavatra any an-tsainao. Hitahy anao anie Andriamanitra. Mifantoha ianao. Ilaina ny expertise. Igny le mampampirisika mba mamakia oza boky. Tongava aketo matetiky. Amen. Efa nisy anie anao eto mahazo cours gratuit. An, tokony raha nefa vola aminaty aloha iny. Marina e. Tahin'i Jesosy anie ianao. Misy mi-signale. Mahatsiravina foana nareo. Lavo izay fahiny tabelo. Tahin'ny Tompo anie ianao. Tahin'i Jesosy antsika jiaby izay nanaraka. Ka eto izany e, averiko indray mandeha, mba manàna décision amina fiainana. Fantaro izay zavatra hahasoa anao, fantaro izay zavatra hampandroso anao, fa aza mihenjeheny olona gauche à droite. Anao efa lehilahy be, viavy be, afaka mandinika. Afaka mieritreritra, ohatra fotsiny izao ny fandehananao mivavaka aketo. Tokony mbola olo ve ny handray décision ny fandehananao eto? Tokony mbola hevitry ray aman-dreny sa hevitry zao ve ny ahafahanao mihaino fampianarana karanjany? Dia zavatra fantanao tsara fa tokony hampandroso anao, hampivelatra fiainanao. Manome mahaiza mandray décision. Ny zavatra rehetra hozy azo atao fa tsy ny zavatra rehetra no mahasoa. Ny zavatra rehetra azo atao fa tsy ny zavatra rehetra mampandroso. Dia anao izany ny safidy manomboka androany. Mahasoa anao ve ny fanompoana an'Andriamanitra? Mampandroso anao ve ny fanompoana an'Andriamanitra? Dia anjaranao ny safidy. Mivavaka isika. Misaotra Andriamanitra ny amin'ny teninao. Misaotra satria nampianatra anay ianao, nanome fahalalana anay. Mahery ianao ary mahagaga, mahay ny zavatra rehetra. Faly Tompo ny fonay satria miaraka aminay foana ianao manome anay fahendrena sy fahalalana hatrany. Marina koa Jesosy fa voatahy ny vahoakan'Andriamanitra izay mihaino an'ity fampianarana androany ity, voatahy ny isan-tokantrano. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amen. Ho tahin'ny Tompo manokana anie tsika. Ho tahin'i Jesosy manokana ihany koa izay nanaraka en direct. Mahomby daholo antsika rehetra rehetra ary feno fahasoavana, feno fitahiana ny tokantrano misy anao. Aza adino mamafy ho an'ny Mega Eglise. Aza adino mba mamafy amin'ny fanjakana.